Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alatsinainy fa 17 ny volana aprily 2020 ankafaliana indray tompoko kilasy tompoko vavy no hitsidiako ny tokatrantsika tsirairay avy amin'ny ity takariva ity ary manasana ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany tompontsika vetrany ao anatin'ny actu ny vaovao. Oetsy amin'ny CCO Ivato avetrany isika ato anatiny ity vaovao ity hijery ireo antotanisa farany izay nivoaka androany tamin'ny 2 ora atoandro mitombo hatrany ireo trangana coronavirus eto Madagasikara fantatra fa tafiakatra 20 ho izany ho an'ity androany ity izany hoe nahitana olona 4 vaovao indray mitondra ny tsy mikaretina COVID-19 eto Madagasikara amin'izao fotoana izao olona avy teny ambany ala Itosy 17 hektara ary avy antolaniaro izy ireo nanomboka miamparitaka amina faritra maro eto andrenivohitra izany coronavirus ka nahatonga ireo tompon'andraikitra mierimberina ny fepetra ny tokony sy tsy maintsy atao ho an'ireo mpandeha amina taxi be sy taxi ary ireo fitaovam-pitaterana maro samihafa ny andindiny izay vaovao izay ho tateriny Andry Lalaina Andriamasy misy Razafinjatovo amintsika. Fantatra fa avy eny ambany ala Itosy 67 hektara ny telo tamin'ireo olona 4 vaovao voatilo mitondra ny tsy mikaretina coronavirus androany. Toerana isan'ireo be olona eto andrenivohitra ireo. Maro ny koropaka ravonare izany vaovao izany. Ka natonga ny profesora Volontina Anta, mpitondra teny ny CCO Covid, ampitony ny olona ao anatin'ny fahamailona trano. Izandreo sehatra mety ampifindra sy amparitaka izany ireo fitaovam-pitaterana misy eto amintsika izay vao mivena ny asa nomboka ny rano lasa teo. Ilana fitandremana faritra izany. Ny fitandremana na taxi be dia mihoatra avy avy telo eny ny fitandremana izay nataonao raha nivelan'ny taxi be anao raha tsy hivintsika dia ny ao anatin'ny fiarovana amin'ity coronavirus ity dia tenenina hoe ajao ny 2 metatra manelanelana anao amin'ny olona. Ity nefa ianao anaty taxi be tsy 2 metatra. Dikan'izany raha nitandrina ianao taloha dia tokony hitandrina kokoa ianao ary bebe kokoa mihitsy rehefa ao anatin'izany taxi be izany. Voalohany indrindra manao masika ianao iny ivelan'ny taxi be mihoatra lavitra noho izany manao masika ianao anatin'ny taxi be. Tsy asorina mihitsy zany iny masika iny manomboka any amin'ny elanao mandrapatonga any amin'ny verenana any amin'ny atongavanao ao anatin'izany taxi be izany. Faharoan'izany raha ny tokony ho izy dia alohany hiderinao anaty taxi be dia manao izay litro alcoolique ianao, sasana ny tanana dia rehefa hivoaka koa ianao dia sasana ny tanana. Akoatran'izay ny zavatra fiarovana mahazatra ohatra hoe rehefa mievina dia le ataontsika ohatr'izao izy tsika fa tsy mievina piritika ery ny ivinao fa atao any anatin'ny lato tanana ity zany no mievina ianao izay atao koa anatin'ny taxi be. Manarak'izay rehefa anaty taxi be ianao dia tsy tokony kitikitika zavatra anaty taxi be ianao tazomina ny seza eo aloha ny seza tsy manao an'izany fa mipetraka tsara anaty taxi be fa tsy mihetsiketsika. Manarak'izay dia mba hierovana le fivezivezen'le virus dia iangaviantsika mandeha taxi be mba vola madinika no entinao amin'izay tsy mitaky famerim-bola ianao fa tonga dia rehefa 100 ny vola izay freanao dia tonga dia efa 100 ny amenao, raha 500 ny freanao dia tonga dia 500 ny amenao. Akoatran'izay dia tsy miresaresaka rehefa anaty taxi be fa mangina tsara ianao dia mandrapatonga ny fotoana izay atongavanao any amin'ny atongavanao zany ianao toerana destination anao dia mangina tsara ianao dia efa niresahany ireny taxi be ireny fisaky ny are izy dia mijanona dikan'izany tsy mila miantsoantso mafy be ianao mila mijanona satria rehefa mioka mafy be ianao dia tadifa misy rivotra mifiritika zay marina fa manao masika ianao fa ahena arak'izay azo atao zany izay fotoana ivoan'ny rivotra ina moa ny rora fa anatin'ny vavanao zay. Avy any Taolagnaro kosa ny iray tamin'ireo 4 voatily androany. Tafiakatra 20 zany amin'izao fotoana nisan'ireo mitondra ny tsy mikaretina coronavirus. Nisy olona 4 kosa sitrana sy afaka nody. Tonga dia 70 ny totalin'izy ireo amin'izao fotoana. 30 kosa ireo olona mbola manaraka fitsaboana izay marihana fa tsy misy mampisehosoritra aretina mafy. Tsy nisy ihany koa ny any anafoy hatreto. Itsankilana dia nanao antso an'ireo olona 12 nandeha nakany Tomasa ny 9 aprily lasa teo ny tompon'andraikitra. Zotra Kotisy izay nahitana olona iray nitondra ny tsy mikaretina coronavirus. Raha olo malala ny numéro-ny telefoniny efa niezaka ihany moa zay fa tsy mety azo izy reto fa omena ihany na izany ara 034 68 047 42
manaraka Franqui 033 73 544 11 manaraka Tibavy Jeanne sy Rasoa Manantena Anika numéro anankiray ihany numéron'izy roa reo 034 18 174 20 manaraka fahadimy Janine Fara 034 84 690 07 dia ireto koa misy olo anankitelo fa numéro ray ihany azahoana azy Helga Chan Rahery Seheno Samueline Madame Roxane 032 43 929 38 ny olona fahasivy Ravololonirina Amida Brunette 034 50 300 00 034 50 300 00 fahafolo Andriamatoa Ravahoaka Niaina 034 50 300 02 300 02 Randriamanana Antonio io ny farany zany 032 43 572 37 ireo olona reo zany no aiahina araka le voalazako teo ka raha ohatra ka maheno zao antso zao nareo na koa lay olona mety mahafantatra ny misy an'ireo olona reo dia antsoy angety numéro ty azafady indrindra 034 47 184 90 minitra vizita ory ny fanambarana dia efa fantatra fa nisy olona roa efa niantso le laharana ka vonany anantona ny tobany CCO any Tomasina. Isan'ireo olona tokony aramaso izy ireo taoriana andozany renivohitra sy araka ny fanarana ny eken'izy ireo. Ary indrindra no ny fisiany mpandeha iray fantatra fa nitondra ny tsy mikaretina coronavirus taoriany fitiliana. Araka nefa nambara dia miatra manomboka amin'ity androany ity ny sazy ho an'ireo izay tsy manao ny arotava boriboritany miisa 5 eto Antananarivo ary no nanomboana ny fisavana ireo olona mivezivezy tsy manao arotava teny an-dalana androany voasazy manao asa ho tombontsoa iraisana na ihany koa ny travaux d'intérêt général izy ireo ary tsy misy anavana fa tsy maintsy manatanteraka izany avokoa ireo izay tratra ny mpitandro filaminana ka tsy manao izay arotava izay Aina Rabarso sy Duda Rajarinjato. Entitra ny mpitandro filaminana amin'ny fampiarana ny sazy ho an'ireo tsy manao arotava nanomboka androany. Nasiana sakana manokana mihitsy ny boriboritany miisa 5 eto Antananarivo mba hisavana ireo tsy manara-dalàna amin'ny fanaovana arotava. Atambatra anaty fiaran'ny mpitandro filaminana avy hatrany izy ireo ary omena arotava sy asaina mamafa lalana raha ny teny anosy manokana androany. Maharitra 30 minitra ny fanatanterahana ny asa dia averina eny amin'ny toerana nangalana azy ihany ireo olona ireo. Raha tsikarinareo moa zany fa misy eo amin'ny anaky 6 eo zareo nefa ao anatin'ilay tomobile dia ireo zany hoentina escortena ny amin'ilay toerana le faritra tokony diovina dia ao anatin'ny 30 minitra zareo no manao manatanteraka an'izay le travaux d'intérêt général zay. Avy eo ireo olona reo averina eto amin'ilay toerana nangalana anazy ary omena kasibosy rairay avy zareo. Zay zany dispositif ty. Tsikaritra nefa ao anatin'izany fa efa miezaka ny manao arotava avokoa ny ankamaroan'ny olom-pirenena rehetra. Efa mahatratra 570 isan-jato sahady hatreto ireo manaja izany raha ny antontanisa voaray. Ny fiarovana ny fahasalamana hoy izy ireo no zava-dehibe fa tsy tahotra ny ho voasazy akory. Iarovana le vatana mba ho salama zany. Na mamafa lalana tsy maniny asa azo atao ihany kokoa io fa aloha mihitsy miara le fahasalamana tena zava-dehibe. Atahatra coronavirus satria izy mifindra amin'ny alala mipiti-droa. Tsy dia zany misy aloha ny anaovako le kasiposy fa fiarovako ny tenako misy. Zay ny tena anaovako ny kasiposy. Mazava-dehibe ny fanaovana izy zany dia na dia efa mitakisikisitan'olo zany dia tsy mahazo fofon'olo anao. Ny fofonao ihany le azonao. Anisan'ny mahazo tombony kosa ireo mpivarotra arotava amin'izao fotoana izao na dia tsy nitombo betsaka noho ny isan'andro araka ny noeritreretina aza ny mpanjifa dia azo lazaina fa mahita ny atokony isan'andro kosa izy ireo amin'ny fivarotana izany raha ny nambarany. Ny olona aloha mividy foana izay efa manao dia mividy foana fa izay tsy manao dia tsy manao fa izay efa manao dia mividy satria tian'ny olona izany ilay izy mivaova. Arakaraka ny ohatry ny zavatra rehetra ihany misy modely vaovao dia mividy ny olona.
tsy malafo betsaka fa malafolafo kely fotsiny dia izay. Miatra manerana ny faritra rehetra eto Madagasikara ity fepetra ny tanterahina androany ity. Raha ny teto Analamanga manokana dia nahatratra 500 ireo nandika lalàna tsy nanao arotava ka niara-ny sazy mamafa lalana. Raha toka 720 kosa ny tany amin'ny faritra Matsiatra ambony raha nitatitra voaray ny ho tolakandro. Mbola iamafy kokoa anefa izany ho amin'ny andro manaraka raha mbola misy ihany ireo minitsy manara-dalàna. Ny tafambivantana tamin'ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina ny filohan'ny Repoblika ny Guinée-Bissau nandroso hevitra hamatsy ny tambavy Covid organique sy ny fireneny sy ireo firenena manodidina azy ao anatin'ny faritry Afrika andrefana ny filohan'ny Guinée-Bissau ary vonona ihany koa hiantoka sy andefa fiaramanidina hitatitra ireo tambavy iainga avy eto Madagasikara. Mitatitra izany ao amintsika Andry Lalaina Andriamasy misy Arazafinjatofo. Taoriany filoham-pirenena Senegalais Macky Sall sy ny filohan'ny RDC Félix Tshisekedi dia nitafa tamin'ny alalan'ny visioconférence tamin'ny filohan'ny Repoblikan'ny Guinée-Bissau ny jeneraly Umaro El Mokhtar Sissoko Ambalo ny filoha malagasy Andry Rajoelina. Ny fampiaraba tamin'ny samy nalan'iny roa ny tahitona firenena avy izy ireo ary isan'ny tena fantohan'ny resaka ny mahakasika ny valanaretina coronavirus. Nasongadin'ny filoha Rajoelina tamin'izany nahitantsika ny fanafody ho an'ny coronavirus. Et en ce qui concerne Madagascar, nous avons pu donc aujourd'hui, avec nos scientifiques, prouver et ainsi on a trouvé ce remède qui s'appelle... Ny mahakasika ny Madagasikara dia nahita izahay niaraka tamin'ireo scientifique malagasy ny fanafody antsonina hoe Covid organique. Voalohany mafisana ny hery fiarovana, nefa koa faharoa hitsabona ireo marary ity tsy mikaretina ity. Adiditsika rahateo ny miaro ny vahoaka ka iantsoko ny fanampiny samy africaine. Protéger à notre population, mais aussi dans un élan de solidarité africaine, d'aider nos amis et nos frères africains également. Nandroso hevitra hamatsy tambavy CVO Covid organique sy ny fireneny sy ireo firenena manodidina azy ao anatin'ny faritra Afrika andrefana ny filohan'ny Guinée-Bissau ary vonona iantoka sy andefa fiaramanidina hitatitra ireo tambavy iainga avy eto Madagasikara. Je vais voir comment vous avez fait déplacer un avion qui va aller à Ojireko ny fandefasana fiaramanidina ho an'ny tanà hitondra ny délégationna voalohany hijery akaiky izany mba ahafahako mandresy lahatra nyreo rahalahy afrikana mba hitsabona ireo olona voan'ny tsy mikaretina coronavirus. Matoko tanteraka ary afaka manantena ianao sady tokony hifampino sy hifanometana isika samy afrikana. Et monsieur le président, chers frères, vous pouvez compter que nous les Africains on doit croire en Afrique. Midika izany fa manomboka liana amin'ity vokatra malagasy ity izao tontolo izao. Andrasana ireo firenena hafa indrindra fa ireo firenena afrikana. Fambola vaovao manodidina izay tambavy Covid organique izay ihany samy manana ny toe-batany sy ny toe-pahasalamany ny tsirairay ary tsara kokoa raha mahazo toromarika avy amin'ny mpitsabo vao misotro ilay tambavy CVO hoy ny mpitsabo iray izay tafaresaka taminay androany. Hatreto aloha dia saika fambara iraisana ho an'ireo izay efa nisotro ity tambavy ity ny maloloy te-andoha na ihany koa marary andoha. Misy kosa nefa ireo milaza fa tsy nisy fiovana mihitsy na nisotro ity tambavy ity azy. Tsy ahivana fa ho an'ny sekoly katolika manokana dia tsy voatery ny fisotroana ity tambavy ity ho an'ireo mpianatra any an-tsekoly araka ny fanambarana izay nataon'ny kardinaly Tsarazana Désiré. Fikorotana ny toe-batana izay amin'ny akabe no ahafahana mame ireo fambara miseho aorian'ny fisotroana ilay tambavy Covid organique. Te-andoha, fanina, marary andoha, ireo no fambara saika niraisany ankamaroan'ireo olona nisotro ilay tambavy Covid organique. Roa andro taorian'ny nisotroana izany, araka ireto fijoroana vavolombelona hita ato amin'ny pejy Facebook ireto. Atao ihany koa no nilaza fa afaka ny alergia na ny mangididy amin'ny vatany taorian'ny fisotroana ity tambavy ity. Misy kosa indray nefa no mifanohitra amin'izay. Tsy nisy ny valony areto. Arakaraka le fizarana le satria misy zao le tovozina fotsiny amin'ny siny eny an-dalana eny dia nefa le izy misy raha le tamin'ile famokana anazy tamin'ny voalohany dia misy le amin'ny tavoahangy le normal le mivoaka avy any amin'ny zareo iny dia raha ohatra hoe iny sotroina dia mety misotra. Fa le zaraina amin'ny sisiny reny sy tsy ohatrany tsy dia resy lahatra. Ho an'ny Fiandriana Arsan manokana, mpanao gazety amin'ny fahitalavim-pirenena, isan'ireo nizara ny vokatry ny fisotroana izay tambavy CVO izay ihany koa ny tenany androany.
Nienjana be ny atoko, ila tsy afaky nitodika ny lohako, niakatra ny tension, dia avy eo nandoa aho. Io no zavan'izeo tamin'ny andro faharoa ny sotroany ilay tambavy CVO. No io dia najanona avy hatrany ny fisotroany ity tambavy ity. Ny zanany 13 taona koa dia nisotro, saingy tsy naninona. Tahak'izay ihany koa ny mpiasan'ny roavavy, izay tsy nisy fiovana. Ny zodany misy alergie kosa efatra amin'izay, rehefa avy nisotro ilay tambavy CVO dia tsy nangididy azy intsony ny tendany ary natory tsara raha ny fanazavany ihany. Ny vadiny sy ny zanany lahy 3 taona kosa dia tsy nisotro. Ankoatra ny fomba fikarakarana dia tsara ampiana soratra eo amin'ilay taratasy hoe tsy mety ho an'ny olona misy tosidrà ho ihany fiandriana arsant tao anatin'ity fijoroana vavolombelona nataony ity. Hatreto koa dia ny vehivavy mitondra vohoka sy mampinono ary ireo marary voa ihany no nambaran'ny filoham-pirenena fa tsy afaka misotro ny tambavy CVO. Tsy misy toromarika hafa na contre-indication ankoatr'ireo ny amin'ny ahafahana misotro na tsy ity tambavy ity. Raha ny fanazavan'ny mpitsabo dia samy manana ny toe-batany sy ny toe-pahasalamany ny olona tsirairay ka tsara kokoa raha mahazo toromarika avy amin'ny mpitsabo vao misotro ilay tambavy Covid Organics. Ny sosokevitra mpitsabo aloha dia ny hoe misy mpiasan'ny fahasalamana na mpitsabo manome toromarika ny olona ny amin'ilay izy. Marina fa ireo olona mpizara amin'izao fotoana izao dia efa nomena toromarika ihany, fa ny mpitsabo zany manana fiofanana kokoa, mahafantatra hoe manahoana ny tena toe-batany ity olona ity. Ary ny tiana ampatsahivina dia hoe ny fanafody rehetra izay ampiasaina dia tenenina foana hoe tsy tokony anao atao hoe dokotera tena ny olona tsirairay, fa matoa ny fanafody iray ampiasaina dia ao aorianany fizaham-pahasalamana. Ny olona anankiray rehefa omena fanafody dia mila fantarinay ny hoe manahoana sy manahoana izy ity, na samy ankizy 5 taona na samy olon-dehibe 20 taona na lehilahy na samy vehivavy samy hafa avokoa ny fatra sy ny fepetra tokony ho raisina amin'ny fanarahana fanafody anankiray. Sosokevitra arosin'ireo mpitsabo hafa ankoatra io ho fanatsarana ity tambavy CVO ity ny tokony amaritana mazava ireo contre-indication ireo. Nanomboka androany, saika tsy nahitana firy ireo trano eva mizary ity tambavy Covid Organics ity ireo toerana maromaro teto an-drenivohitra. Tsy aivina fa ho an'ny sekoly katolika dia tsy voatery ny fisotroany io tambavy io ho an'ny mpianatra any an-tsekoly, fa malalaka ny safidin'izy ireo sy ny iray aman-dreny araka nambarany kardinaly Tsaraazana Désiré. Fa lafim-baovao mikasika kosa indray ny fanamboarana sy ny fisotrony asa eny amin'ny kianjaben'ny Mahamasina amin'izao fotoana izao na ankoa ny kianjan'ny Barea ho tara iray volana ny fahavitan'ny tribune ny stadin'ny Barea raha tokony ho vita mialohan'ny 20 jona izany dia ho amin'ny volana Jolay raha nambarany tompon'andraikitry ny tetikasa ny filoham-pirenena androany. Petraka eo ambany fitantanany komity kosa ny toerana izay anatanterahana ny matso an'ny 20 jona amin'ny ity taona 2024 ity. Mitatitra ny fanampim-baovao mahakasika izay Andry Lalaina Andriamasina sy Razafinjatova. Voalaza ho vita amin'ny volana jona avy izao ny dingana voalohany amin'ny fanamboarana ny stade Barea dia ireo tribune sy izay ho ao aminy izany. No valaretina coronavirus anefa dia ho tara ray volana izany ka ao amin'ny volana Jolay vao ho vita raha araka ny fanazavana nentin'ny tompon'andraikitra voalohany amin'ny tetikasa amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ity. Nanamafy izany rahateo ny telejenaly ny tetikasa. Noho ny krizy ara-pahasalamana Covid-19 dia misy fahatarana ny fahavitan'ity asa ity. Tsy tonga ireo teknisianina sinoa noho ny fidiny sistany. Tsy tonga raha-potoana ihany koa ireo fitaovana nefa ezaka izay orinasa mandraikitra izany mba hanao izay faraherinay amin'ny tana tsara sy aingana ny asa. Hatreto izany dia sinoa 20 sy malagasy 10 no mamita ny tetikasa raha tokony sinoa 300 sy malagasy 100 izany. Ho fiarahamentana amin'ny ady amin'ny coronavirus dia mihidy ao amin'ny kianja Bemasina avokoa izy ireo, iantona sakafo sy trano atoriana. Na zany dia mba naterina havitan'ny tetikasa tsara izy ireo. Fantany kosa hatreto mbola anaovana na tsy ny lanonana sy mahatsony 20 jona ho eny Mahamasina. Misy komite moa izay mandraikitra an'izay fa hatramin'izao aloha zany dia zay no etaeta ny fanjakana hatramin'izao eto Mahamasina anaovana azy dia raisitsika ao anatin'izay raha ny tokony ho izy mantsy vita ilay tribune tanteraka, vita ny parvis ny parking dia noho ilay retard ray volana dia eo tsika mahita azy fa hoe maintsy voakalazaintsika ao anatin'ny fiandrianam-pirenena izay 10 taona nahavelana fahaleovantena zany. Nampahafantarina androany koa fa tsy azo idirina intsony amin'ny kianja annexe. Izany hoe tsy maintsy mitady toerana sy kianja hafa anaovana ny taranja EPS sy anaovana ireo adina ara-panatanjahantena ireo tompon'andraikitra ny fanandrify amin'izany.
Fa tsy mifanaraka ny tompo-toerana sy ireo mpivarotra eny amin'ny avant Centre Behoririka amin'izao fotoana izao. Antony nanajanonana toy ny mahazatra ihany ny fanarahana amin'ny hofatrano-pivarotana fa tsy afaka anaovana fifampisarahana ny tompo-toerana. Tsy nisy antonasa nefa ireo mpivarotra nandritra ny fotoana fiboana ka sarotra ho azy ireo ny fanatanterahana izany raha nambarany ireo mpivarotra trano izay tafaresaka tamin'ny Aina Rabarso sy Doda Ratsarinjato androany. Nipoka toy ny olon-drehetra ihany koa izahay, hoy ny mpivarotra tao amin'ny avant Centre nandritra ny 30 andro. Maro amin'izy ireo ihany koa misy mpiasa manampy mivarotra, tsy maharaka noho izany ny hoentomanan'izy ireo amin'ny fandoavana ny hofatrano-pivarotana satria tsy mifanaraka amin'izany ny zavatra takiany tompo-trano. Mangataka ireo mpivarotra ireo ny mba hisiany marimaritra iraisana manoloana izany ary miandry ny tompo-toerana mba hifanazava raha ny nambarany. Izahay ato amin'ny avant Centre zany dia mandoa hofatrano normal. Misy olona tsy nanao sony contrat fa mandoa hofatrano. Dia misy navitany sony contrat, ny tanjonay tsy hoe hiady amin'ny tompo-trano fa mba hitady marimaritra iraisana satria ny marimaritra iraisana ilainay ny amin'ny hofatrano eo amin'ilay fotoana tsy nesana satria raha mahita fa ny eran-tany misy namehana amin'izao fa tsy ny Madagasikara rery na hoe ny avant Centre rery. Noho izany mangataka amin'izareo izahay mba hafahany miaona aminay sy miresaka ny marimaritra iraisana satria zareo mpanelanelana nalefana dia namoaka hoe 50% no aloha amin'ny volana avril dia 25% no omeny amin'ny mes juin. Raha malala nefany fa dia mi-journée isika miasa. Samy misera olana avokoa amin'izao fotoana izao na ny mpivarotra tompon'ny entana na ireo mpiasa ao aminy. Voatery mampitsahatra ny mpiasa ao aminy ny mpivarotra satria tsy mandeha ny entana noho ny tsy fahafahana maka entana vaovao avy any ivelany. Maro amin'izy ireo anefa ny mamelombady aman-janaka nefa tsy misy antonasa amin'izao fotoana izao. Ny olana izay mahazo ny mpivarotra ato amin'ny avant Centre nandritra an'izay 30 andro tsy niasana izay dia misy ny fahaseranana na ho an'ny tompo-trano na ho an'ny mpanofa-trano ary indrindra ho an'ireo vendeuse sy vendeur izay tsy afaka niasa nandritra ny 30 andro iny izay tokony ho jerena manokana. Dia inona no tokony hoe mba ho sahaza azy manoloana an'izay ary eo raha teo moa ny olona ny mpivarotra izay tsy afaka mandeha mivoaka any ivelany noho ny antony maro samihafa. Mangataka ny mpitondra fanjakana raka izany ireo mpivarotra amin'ny avant Centre ireo ny mba hijerena akaiky ny momba azy ireo ihany koa ary anaitra ny tompo-toerana mba hifampitsino sy hifandinika amin'izay marimaritra iraisana. Mahakasika ny vaovaon'ny fampianarana kosa indray dia mbola maro tamin'ireo sekoly katolika no tsy niverina nianatra androany. Maro ihany koa nefa ireo efa niverina an-dakilasy ary nanamafy ireo fitsipika rehetra hisoroana ny tsipartany tsimokaretina coronavirus. Raha nambarany tompona andraikitra iray izay tafaresaka taminay dia hoenjakenjana ny fampitana ny fandaram-pianarana amin'ity taona ity no ilay fiatoana iray volana fa teo ihany koa ny fianan'ny ora ianarana amin'ny izao fotoana izao. Rahantsika ny andindiny izay vaovao izay eo amin'ny sariny kasambola manana. Tamin'ny 7 maraina ny fidirana androany teto amin'ny sekoly Masindahy Josefa Mahamasina ho an'ny kilasy fahasivy sy ny kilasy famaranana. 30 minitra taorian'izay kosa ny fidirana ho an'ireo kilasy fahadimy. Entitra ny sekoly amin'ny fanarahan'ireo toromarika hisoroana ny tsimokaretina coronavirus. Mipetrapetraka tsara avokoa ny rindran-damina rehetra manomboka eny amin'ny vavahady fidirana. Efatrandro mialohan'ny fidirana izay efa nandraraka raha ny mpanafody amin'ny efitrano fianarana zany. Izany hoe ilay raha mpanafody io izay ihany mividy anazy fa hatramin'izao izay mbola tsy nahazo le avy any amin'ny fanjakana zany. Dia niditra tao zany ny efitrano nandritra ny 3 andro dia avy tao aoriana izay dia nidiovina, nofafana, nikosehana, nosorana savoka. Tonga ny mpianatra moa zany dia efa nivonina ihany koa izay amin'ny hoe eo am-bavahady sy alohan'ny hidirina amin'ny salle de classe dia misy le tapis izay ndrarahana savony zany, ranon-tsavony. Dia misy koveta sy eau de javel ihany koa eo am-bavahadin'ny sekoly. Ankoatra ny fitondrana arovava dia nozaraina efitra 2 ireo mpianatra ka iray isaky ny dabilio ho fanajana ny elanelana. Io zany ny fanontaniana petrany fa zavatra atao mandeha tsara mihitsy hoe soit des inconnus, les zavatra tadiavina no avadika, x na y zay connu.
raha nambara ny tompona ndraikitra eto anivo ny sekoly dia hoenjakenjana ny famitana ny fandaram-pianarana amin'ity no ilay fiatoana iray volana teo sy ny fianany ora ianarana amin'izao. Tsy maintsy mirava amin'ny 12 ora atoandro avokoa mantsy ny mpianatra rehetra. Tena latsaka be aloha ilay ora ianarana zany zao e. Fa dia za narak'izay tratra aloha zany izy a tsy fantatra koa moa izay mbola fepetra ho raisin'ny fanjakana amin'ny taom-pianarana rehefa oriana kely hoe mbola hitatra kely ve sa ahoana fa dia iainana aloha izay zava-misy amin'izao. Mbola maro tamin'ireo sekoly katolika kosa no nikatona androany, isan'izany tetỳ amin'ny Masina Misely Amparibe sy ny Providence. Ny institution La Sainte Famille kosa dia fantatra fa amin'ny alatsinainy 4 Mey izao mihitsy vao hiverina an-dakilasy ireo ankizy hanala fanadinana rehetra. Fa mitotongana hatrany ny tsenan'ny solika maneran-tany efatrany amin'ny taona 2014 no tsy nitsahatra ny seha-piariana, mbola tsikatra ihany koa izany tranga izany tamin'ny taona 2014 ary izao no velesy ny coronavirus izao tamin'ity taona 2020 ity. Efa tao ambany ny $10 koa ny vidin'ny baril tany États-Unis tapa-bolana lasy izay manadiady makasika izay vaovao izay Jeriatoara sy Kasambola manana. Nitobaka ny solika kanefa mihenatra ny vidiny. Teraka ahiahy ny fahafahana manatoby ireo solika hany ka nampitotongana ny vidiny zany. Kiasa ny hampihena ny famokarana solika ireo mpisehatra mba hampiakarana ny vidiny. Nidina hatrany amin'ny 900 ny baril amerikanina teo amin'ny tsena aziatika, hatrany amin'ny $15.4 tany ho any no nivarotana ny light sweet crude, karazana solika malaza vokarin'ny amerikanina. Ny Brent izay vokatra Europeanina kosa nidina hatrany amin'ny $20.7 amerikanina. Nitotongana avokoa ny tsena herinandro vitsy lasa izay noho ny tsy fisian'ny tinady manoloana ny tsy fahafahana mivezivezy maneran-tany hany ka tsy misy fiaramanidina na fiarakodia manjifa solika intsony. Zaivina fa efa tafidina tany amin'ny tarehimarika mihiba mihitsy ny vidin'ny solika amerikanina. Ny fomba fanatobiany ireo solika no tena olana ankehitriny, indrindra fa any États-Unis izay tsy manana foto-drafitrasa hiatrehana ny olana. Miantraika be amin'ny vidin'ny solika maneran-tany ny tsy fahafahany États-Unis mivarotra noho ny fisian'ny coronavirus ary koa ny tsy fahafahany manatoby izany hoy ny mpandinika akoranafo Kim Kwang-rae. Nandray fepetra ny OPEP na ny vondron'ireo firenena mpamokatra solika maneran-tany. Miompana indrindra amin'ny fampihenana ny famokarana manomboka ny volana Mey izao izany fepetra izany. Efa manomboka misokatra kosa ireo firenena tena vo tahaka ny Italia sy New York ka nahafahana nitazona ny vidy solika tsy latsaka loatra ihany koa. Efa ao anatin'ny vaninandro ririnina isika amin'izao fotoana izao, fotoana izay fietsehan'ireo karazana aretina toy ny sery, ny gripa ary ihany koa ny kohaka. Mila mafisina noho izany fiarovan-tena ho fisorohan'ireo aretina ireo fa indrindra ihany koa hisorohana ny coronavirus. Nanome torohevitra sy toromarika vitsivitsy mahakasika ireo fitandremana sy ny tokony ho atao manoloana izany ary ny mpitsabo ao rahantsika atao anatin'ny fanadihadiana ny antsipriny izay vaovao izay eo amin'ny sarin'ny Kasambola manana. Samy avy amin'ny alalan'ny otrika aretina na virusy avokoa no mahatonga ny gripa sy ny coronavirus raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Manoloana izany dia tokony hitandro ny fahadiovana hatrany ny tsirairay, eo ny fanasana tanana amin'ny rano sy savony fa indrindra fahadiovan'ny sakafo hohanina sy ireo fitaovam-pihinanana. Ankoatra ny fahadiovana dia zava-dehibe ihany koa ny fihinanana sakafo ara-pahasalamana ary be otrikaina amin'izao vaninandro ririnina izao. Fotoana izay fietsehan'ireo karazana aretina toy ny sery sy ny gripa ary ny kohaka. Isan'izay ny fihinanana voankazo sy legioma ary ny fisotroana rano mafana matetika. Samy hafa ny fomba fisehoan'ny gripa tsotra sy ny coronavirus. Misy 3 ireo fambarana aretina ahafantarana ny coronavirus araka ity fanazavana entin'ny profesora iray avy etsy amin'ny hôpitalin'ny Mpivelan-tanana ity. Voalohany dia ao ny fiakaran'ny hafanana na isika hoe manavy ilay olona. Dia faharoa manarak'izay mety ikokohaka ilay olona, koa maina aloha izy amin'ny voalohany ary mety hisy rewaka amin'ny faharoa. Dia mety ho voan'ny sery ilay olona, fambaran'ny sery zany dia mety hevonevona izy, mety ho tsenotsenotsonorina izy ary mety misy lelo. Dia mety ho sepitra ihany koa ilay marary, izany hoe somary sahirakirana izy rehefa miaina zany ary mety harary ny tratrany amin'izay fotoana izay. Tsara marina ihany koa fa misy ihany koa ireo fambara izay mivoaka avy ety amin'ny taova fandevona-kanina, ohatra hoe mety malolondolo ilay olona
mety andoha izy a ary mety ararikibo ary mety hivalana ihany koa. Na izany azy entanina hatrany ny rehetra hanantona tobi-pahasalamana avy hatrany raha vantany vao misy tranga mampiaya. Ny mpitsabo ihany no antokana afaka manamarina izay aretina mahazo ny olona iray ary manome fanafody mifanaraka amin'izany. Fa isan'ireo orinasa malagasy miezaka hatrany ny iodina amin'izao vanim-potoana ny krizy nateraky ny valanaretina coronavirus izao ny orinasa JB, orinasa izay mpanamboatra vatomamy sy biscuit. Loha laharana tamin'izany fiezahany orinasa maka piasa anarivony isan'andro mba hanodina ny orinasa hamokatra. Varantsika ny andindiny izay ato anatin'ity fanadihadiana dokavarotra ity. Efa fantatsika moa zany fa misy ny fahamehana ara-pahasalamana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao izay irahantsika mahita. Eo andanin'izay ny orinasa JB moa ankehitriny dia misy ny fiverenana tsy kelikely, efa miverena tsy kelikely ny asa. Manoloana an'izay fiverenana tsy kelikely ny asa izay indrindra zany dia nanapa-kevitra fanapa-kevitra goavana ben'ireo sy JB eo anatin'ny groupe Bazan dia ny fandraisana journalier izay hitantsika eto amin'ny sary zao hoe mandray journalier zany ny JB manomboka androany zany ny fisoratana anarana ka hatramin'ny 7 avril. Ireo journalier ireo izay fantatra tsara zany fa ireo no mpiara-miombonantoka ary raisina ho mpiara-miasa eto amin'ny orinasa. Mandritra zany 3 andro zany ireo izay tonga misoratra anarana eto amin'izao fandraisana aza zao dia miara-miombo-po amin'ireny tokoa ny JB ary manolotra vokatra JB ho azy ireo sy manolotra sarim-bava. Izay solotena journalier zany dia faly satria mbola afaka misoratra anarana indray mba hahafanay asa. Dia faly izay nisoratra anarana androany tonga taty amin'ny JB. Dia faly koa noho ny fanomezana ny mbola menanay indray androany zany pakekariny. Dia faly izay satria izay mbola vonany asa foana. Ny procédure nataonay androany zany dia misy an'ireo toromarika nomeny hoe andray journalier 100 hatramin'ny 200 izy aloha zany. Noho le resaka fahamehana moa zany dia zara ary ny orinasa mbola afaka nandray anay foana zany hoe mbola afaka miasa izay. Dia efa izay aloha dia soranay be da be anazy satria hienjana koa le fitadiavana asa amin'izao. Dia efa faly izay. Dia izay nahatongavanay marina aty nisoratra anarana. Izao famehana ara-pahasalamana izao dia misy fiantraikany amin'ny ekônomian'ny orinasa maromaro eto Madagasikara. Ho an'ny orinasa JB manokana dia efa nisy fiakarana tsikelikely amin'ny famokarana. Noho izany dia hanomboka piasa antselika amin'ny ampahany izahay hanampy ny piasa raikitra izay efa miasa eto anivon'ny orinasa. Androany fa 7 ny volana aprily taona 2024 dia niantso an'ireo piasa antselika ireo izahay ho tonga taty amin'ny orinasa ahafahana mifantana ny olona ho ampiasaina manomboka amin'ny alatsinainy 4 May. Izy ireo dia andalo masotsivana maromaro izay nampahafantarina azy hoe inona no masotsivana ho ampiasain'ny orinasa ahafahana mifantana ny ampahany asa manomboka amin'ny alatsinainy 4 volana eo avy. Noho amin'ny fahatongavan'izareo androany ny orinasa JB dia nanome vokatra ho an'ny zareo ireo. Iny ihany koa no hoentsika miampita amin'ireo maresaka iraisam-pirenena anisan'ny paritaka antsao manoloana ny toe-pahasalamany Kim Jong-un mpitondra ny firenena Koreana tavaratra. Tamin'ny farany herinandro teo no ny famaofaony vaovao tamin'ny fahafatesany Kim Jong-un na ihany koa ny faharefon'ny toe-pahasalamany taorian'ny nanatanterahana fanjina taminy. Nanambara androany ny fitondram-panjakana Koreana tavaratra fa velonaina sy salama i Kim Jong-un. Waratsika ny andindiny eo amin'ny sariny France 24. Misy milaza fa miady amin'ny fafantesana, ao ihany koa ireo milaza fa maty mihitsy aza. Tsy mitombina kosa nefa ireo tsao ireo ho an'ny Korea Atsimo. Hamafisin'ny fanambarana nataon'izy ireo fa salama sy velonaina ny mpitarika Koreana tavaratra. 김정은 위원장의 건강 이상설과 관련해서 확인해드릴 내용. Tsy misy ahafahana manaporofo ny tena toe-pahasalamany Kim Jong-un. Faraky ny zavatra hita loatra eto dia tsy nisy ny fihetsiketsehana mampiaya tsikaritra fa mbola maro toerana avokoa. 입장이 지금도 유효하다라는
말씀드리겠습니다. teraka resabe ny fahasalaman'ny Kim Jong-un rehefa tsikaritra fa tsy nanatrika ny fankalazana ny andro naterahan'ny Kim Il Sung izay iray beny no sady fototra ny aingan'ny fitondrana koreanina tavaratra tamin'ny 15 ny volana aprily lasa teo ny tenany. Ny sabotsy teo hita tamin'ny sary avy amin'ny zanabolana fa any amina toerana fakana aina any Korea Avaratra no nahitana ny lamasinina mpitondra ny Kim Jong-un. Everina fa any no misy ny tenany saingy tsy voamarina zany. Ny azo antoka nefa dia misy zava-mitranga any an-toerana saingy tsy misy vaovao azo raisina avy any ireo mpandalina. Rehefa mahita fa tsy misy manome vaovao i Chine sy Korea Avaratra dia azo everina fa misy mampiayany fahasalaman'ny Kim Jong-un. Tsy mahagaga zany satria be vatana loatra izy, mifoka sigara ary voan'ny goty tamin'ny herintaona hoy ity mpanao gazety ity. Gazety Mpanjakana Koreanina Tavaratra kosa no manambara fa nandefa fisaorana ho an'ireo mpiasa amina tetikasa fizahantany lehibe i Kim Jong-un. Vao maika mitarika ny ady hevitra trany anefa izany. D'un grand projet touristique, de quoi alimenter un peu plus toutes les spéculations déjà existantes. Ao Afrika Atsimo kosa indray firenena anisan'ireo tena voamafy indrindra aty amin'ny kontinanta afrikana i Afrika Atsimo manoloana ny fianaky ny tsimok'aretina coronavirus amin'izao fotoana izao. Misokatra amin'ny diplomasia ara-pahasalamana ny firenena ka ataoriany nanekena ny fanampian'ny Chine dia nitsena mpitsabo avy any Cuba mahery 200 izy ireo anampitosika amin'ny ady amin'ny coronavirus ireo mpitsabo kobanina ireo. Baratsika ny vaovao entiny Jeriatoara sy Misy Zafinjatofo. Mahery ny 504 ny tranga voamarina mitondra ny coronavirus ao Afrika Atsimo ary 720 ireo maty. Fomba fanaon'ny firenena sosialista ny mandefa mpitsabo ary efa niampiary ny Cuba hatrizay izany. Gadona ny alahady teo tao Pretoria ny fiaramanidina nitondra fanampiana ara-pahasalamana sy mpitsabo kobanina ihany koa. Proof fa mbola mitazona hatrany ny fiara-miasa eo amin'ny rotonta. Ahitana epidemiologista, mpahay bioteknolojia ireo mpitsabo ireo. Tsy maintsy handalo fizahana manokana aloha izy ireo izany hoe atao en quarantaine ary hiparitaka manerana ny Afrika Atsimo mba ho tolo-tanana ho an'ny firenena hiatrehana ny coronavirus. Marihana fa efa misy mpitsabo kobanina 200 hafa izay efa tonga mialoha ihany koa ao Afrika Atsimo. Nandritry ny vanim-potoana apartheid no nahamatotra ny fifandraisan'ny firenena rotonta nanohana ny Nelson Mandela i Fidel Castro. Mpitsabo 250 no efa nalefan'ny Cuba maneran-tany, firenena 20 eo no efa nandray azy ireo, anisan'izany Italia sy Frantsa amin'ny alalan'ireo nosy frantsay antsoina hoe France d'Outre-mer. Aty Afrika, i Togo sy Angola no efa nitondran'ny Cuba fanampiny. Ankoatran'ny Afrika Atsimo dia Egypte sy Maroc no firenena ahitana pozitif indrindra. Mahery ny 703 alina kosa ny tranga manerana ny kontinanta afrikanina. 777 ireo sitrana ary 527 no namony ainy manerana ny kontinanta afrikanina. Fa isan'ny vaovao voaray izao ariva izao ihany koa ny asan-jiolahy niseho teny Ambatobe panoramika io maraina io. Nisy nakankery ny Anil Karim izay karana mpandraharaha ny fiara nipetrapotsiny tsy nisy mpitondra na olona tao anatiny no nanaitra ireo olona teo manodidina ka nampandrenesina ny mpitandro filaminana. Ny sampana amsahana ny eloka behivavy eo anivon'ny gendarmerie Pyrénéenne sy ny brigade anti-kidnapping no miandraikitra ny famitorana ity raha ity amin'izao fotoana izao arahantsika miandalana atao anatin'ny logité ihany ny fizotrony izay vaovao izay. Dia izay ihany koa no mamarana ny logité amin'ity takariva ity ankasitrahana fenanao nanaraka izany hatramin'ny farany isaorana ihany koa ny ekipa rehetra manome fotoananao indray izahay raha ampitso amin'ny fitora sasany veloma tompoko. Telma, safidyko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo.